Amikamafizaniaritrafa nalamamaikyotonga ndasina ilala mavitribitri kerifufaliravo naradifa neriari andasia irarudubenuvetesi narekafaleri kasamimirawe tadidinareo ny bokyny Ezekiela novakina tamintsika any keo Ezekiela toko fahafito amby telopolo ny andiny voalohany ka hatramin'ny faefatra amby folo. Jehova nanambatra ny tôlamaina nasiana ozatra nampaniriana nofo nosaronana hoditra dia nomena fofinaina. Tadidio ny vatsy nomendray aman-dreny mpitanjana tamin'izany perikopa izany. Fianareo mpiandraikitra sy ankizy be azy no anome ozatra nofo hoditra ampiarabelona aminareo. Ianareo no anome fofinaina, ianareo no iraka amelona ireo tôlamaina, ianareo koa ampitsangana ny maty. Fizao koa no ambaran'ny perikopa amin'io Ezekiela fahafito amby telopolo io eo amin'ny andiny faefatra amby folo. Ary ataoko ao anatinareo ny fanahiko dia ho velona ianareo ary amponeniko any amin'ny taninareo ka dia ho fantatrareo fa izaho Jehova no efa niteny sady nahatanteraka izany. Rehefa tafatsangana ny tôlamaina dia nasian'Andriamanitra fofinaina dia mbola nataony tao anatiny koa ny fanahiny. Io fanahin'Andriamanitra io koa izay efa ao anatintsika tsirairay avy, io no mbola ampitaitsika sy asehontsika ampiarabelona amintsika sy ampiaramonina amintsika, koa amfihetsintsika rehetra, amfihetsika se rehetra, amin'ny fomba fiteniny se, amin'ny fitondran-tena se, asehoy fa ao amin'ny se ilay fanahin'Andriamanitra. Samy nahatsiaro fotoana izay natôlamaina antsika tsirairay avy angambany isika. Nisy izany ary tena nisy tokoa, nefa ankehitriny efa nahazo ny fofinain'Andriamanitra isika. Samy efa nofenoiny fanahiny koa mahaiza mampiampita izany ho andreo mpiarabelona rehetra, fa tsy fanahy ratsy na fanahy devoly no aty anatintsika fa fanahin'Andriamanitra. Ho an'Andriamanitra irery aneny voninahitra. Amen. Etsika iray manamarika ny taom-pitezana skoto ny lasy lehibe. Iainga iazo anambila le maitso reto skoto eto Amparibe. 10 andro lavitry ny ray aman-dreny, 10 andro hiatrika ny atiala, ny lalana ary ny tanety. Hitantaratra ny amin'ny endrika izy ireo ny afaliana. Mamakivaky ny alina ny vazon'izy ireo, enina dia mbolo maro azany lalakely ho ale, ny masoandro sy ny orana mbolo sedraina. Era
ora maromaro ateo ariana dia nigadona tao ambila le maitso reto skoto raikitra toy ny fibatanetana ary amonjy ny tanàna ny lasady izy ireo gaga ny manodidina hoe ho aizy ireto tanora maromaro feno hafaliana ireto isokatra ny lasa afaka fotoana foy manambara izany fa misokatra eo ihany koa ny lalao fifaninanana rehetra sy ny asa ho atao ny tily izay tovolahy tomady sy vanina dia hiezaka ny asa tsara ho voninahitry ny tanindrazana ary ny mpanazava kosa dia anaparasaka fiainam-pifaliana ho an'ny manodidina azy
sokatra ny lasy dia mipetraka eo amin'ny toeran'ny ankizy plasy aho ary dia nivetsovetso ka nanolotra tononkalo ho an'ny mpiandraikitra fa ise atolotro ny mpiandraikitro fa ise mpiandraikitra no nampisy aim-panahy ny lasy zay natao misy aina vaovao ny fivoriana fa mitafy afaliana raha manatrika eo ise mitondra hery be dehibe izany setsy teo tena saika nankaleo ny afindasy tsy nafana ny enahery ny korana dia nangina ny lalao sy ny hiry zay fanao raha vory zay ankizy dia faly zay tsy izy mahatazana ny sembolery an-dalambe ny andro an'io homamy ny ray fa iseno miaraka aminay aizombe sy hafanana fiakara mahana avona maro sy tanety lalantsarotra sy ety tsy atahorako satria ise mitarika amin'ity na ny masoandro migainga na ny orana amin'ny fafy dia tsy mahasakana ny sokoto hiasa sy lalao zakaina avokoa ny ditongotra maro mitety avoana sa satria ho an'ny sokoto dia ny asa izay masony dia ho an'ny tanindrazana Avia che
rehefa vita ny asa dia mila makahirim-batana ny tsirairay hiatrehana indray ny tontolo andro manaraka ny lokanay indraindray mangitsira ny varinay indraindray mantamoaka fa hohaninay amin'ny hirahira foany reny
ny fiainana skoto dia lalao maro karazana ireo lalao atao mba anefenany toetrany tsirairay ao ny lalao mitaky akingatsaina ao ireo mila herim-batana ao koa ireo lalao manala ny tahotra ka ahafahan'ilay ankizy mivelatra bebe kokoa misy valiny avokoa ny asa rehetra izay ataon'ny tsirairay ao ireo izay mahazo ny talenta pirofo sy marika fa nahafe zavatra iray ilay skoto sady fampirisihana azy andalina bebe kokoa misy ny ambaratonga tsy maintsy lalovana asa vatana sy fandalirana soratra masina no hita matetika amin'ireo dingana ireo rehefa feno taona ihany koa ny lovitô dia ampiakarina any amin'ny sampana maitso izy izany hoe ho any amin'ny tontolon'ny olombelona
Fitiavana ny namana no ekehikoiza, nanorina ny manana mitoviza. Sakariva dia vorony rehetra fa iaripany manodidina ny afondasy. Ny skoto no sambatra indrindra fa rehefa milasy dia ny fofary no mampirindra, ny afondasy no manafana ny fifangatiavana. Io afondasy io no ameno azavana ny lasy ary ilaza amin'ny olona rehetra fa ny skoto vonona trano no amiratra. Oh,
Fombe mangotra sirapatare na otetele o matke Papulua se maitanai te mituka Fombe mangotra sirapatare na wa
Kasak-kasak saya cutunga pagtup kawani apung alamaku. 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 Kapca unun las, rea chale ya fundas, kapea kakel takiyato, te arana kel lamak, asak-asak saya cutunga pagtup kisan lapung alamaku. Alamaku.
andeha tory fa vizana izahay torimaso mamy ane nofo tsara be dehibe ampanakery indray maraina vaovao no iriny ho azy koa ry tompo ombay ireo fikasanao soa vao mangiran-dratsy ny andro dia velona sady ny kiririoka manambara fa manomboka indray ny tontolo andro vaovao hiatrika asa sy lalao vaovao indray manomboka eo atomboka amin'ny ala vokina aloha ny andro mba ho mazotozoto avokoa ny rehetra dia mifampiarahaba avy eo
tapitra ny lasy na eo aza ny arerahana dia feno fifaliana ny plasy misy ny olona mety milaza fa mijalona skoto rehefa milasy ny asa sy lalao rehetra tao anefa dia amola volana azy ireo ho tonga tanora zazalasa zavavonina sy vanina ka ho andritokiny ny fireneny eo ampanantanterahana ny lalao dia mety misy ny kivy nefa izay fandresena ny ankiviny izay dia efa dingana lehibe sahady ho an'ny skoto eo amin'ny fiainany andavanandro koa manainga antsika tanora hiaraka amina ilalao eny an-tsaha hisedra ny orana sy ny ditongotra izay anefa antsika mo amin'ny fiainantsika ka tsy ho vitsy olomanga sy olona miasa i Madagasikara. Arapabe maso fa mifarina amin'izao amin'ny 5 ora sasany izao ny latsika ty ambila le maitso samy maka ho azy.